Misaotra antsika hatrany mbola miaraka aminay eto amin'ny Dreamina miditra amin'ny tapany faharoa ny logité isika iresahana ireo vaovao atao hoe maivamaivana ao anatin'izay ny insolite na hafakely ny kolontsaina ary ny fanatanjahantena ao anatin'ireo vaovao ankoatran'izay kosa ny fait divers sy ireo vaovao avy any ivelany. Horatsika voalohany ary Jerry Edouard. Manao nareo mianada ary mankasitraka anao izay any an-tokantrano amin'izao fotoana izao. Naverina notazomina teny Antanimora ireo telo lahy izay voaroroy tao anatin'ilay raharaha Prince de Satan izay nitoriany ny mpanakanto dama azy ireo tao anatin'ny fanosoram-potaka ny anarany. Teny anosy ary nonohainony mpitsara ireo telo lahy ireo. Taorian'ny fametrahan'ny mpanakanto dama fitoriana ireo izay nanosopotaka ny anarany dia efa tamin'ny herinandro talohan'ny Pasika noho ny samboran'ireo telo lahy izay voaroroy tao anatin'ity raharaha ity dia iandry izay mitonona fazanak'idama ny mpankasary azy ary ny pastera Ertina avy eo amin'ny fiangonana Vahaony Olka. Fanakirotanana ny saim-bahoaka izany ho idama izay niezaky ny ampangina ny tsaohatrany ary nitondra fanazavana teny Anosy androany maraina. Zava-doza hoatsika mpiara-belona eto Madagasikara mihitsy satria le izy zany tsy vitany hoe alefa amin'ny internet fotsiny fa mbola nasiana dika teny frantsay zany hoe vohomana tsara zany misy tetika matopaika mihitsy ivozana azy mba iroborobo malaky ery amin'ny Madagasikara le afatra ratsy io dia ny zava-doza koa anatiny dia lasa hitadiavam-bola izy satria amidy eo amin'ny arivo ngamba ny anankiray le VCD. Naharitra ora maro ny fiainona ireo telo mirahalahy izay notoriana ary rehefa nivoaka avy tao ambiraon'ny mpitsara izy dia naverina tany Antanimora miandry ny fitsarana azy indray. Hita ho maro ireo mpanotrona ireo nitoriana no tonga teny an-toerana n'izany zava-misy manazava hatrany idama fa tsy nitarika no afabaraka amin'izany fa ny malagasy iray manontolo satria dia efa lasa vakoka nitarika maleo ankehitriny. Ny nahatonga anay mbola hoenon'ny olona ny iranay dia satria voalohany indrindra aloha menjana talenta izahay ary teraka tao anatin'ny rivotry ny roa fotoko izay nitaky ny malagasy atsika malagasy ary nitaky hoe programa fampianarana fanaraka amin'ny eto Madagasikara nitakinay tamin'izany fotoana. Magaga ihany anefa ny nahita fa niandry ny fitoriana avy amin'tarika ny manam-pahefana vao nietsika satria efa milaza ho mihinana zazakely iandry Prince de Satan izany hoe nisy famonon'olona nefa dia tsy nisy ny fisamborana azy. Andrasana ny daty ny fitsarana izay antenaina fa ampiravina ity raharaha ity. Na dia mivoaka raha ny valin'izay fitsarana izay mety anome rariny ary anome rariny any mpanakanto dia mbola tsy ho afapo izy ireo araka ny efa nanambaran'izy ireo satria dia misy hatrany ireo tahaka ny hoe VCD izay efa miparitaka any izay mbola mametraka hatrany izay fanasoketana sy fanosoram-potaka ny anaran'izy ireo izay. Avantsika hatreo aloha iny ary dia andeha ho any amin'ny faritany kosa indray satria dia mbola nandramena miisa enina conteneur no tratra tany Antsiranana androany. Ny androny ihany koa no natratrarana bois de rose miisa 310 tany Taolaniaro. Tsy mikely soroka amin'ny fiadina amin'ireo fanetriben'ny firenena manao trafika na bois de rose ireo tompon'andraikitra ao amin'ny gendarmerie-pirenena. Vokatra izany fandraisana andraikitra izany no nahazoana vaovao tena maro-potitra ka nahasarona natao amin'ny seranantsambona Antsiranana ny bolabola andramena tao anaty conteneur miisa enina ny alakamisy 4 aprily teo tamin'ny 2 ora tolakandro. Nanao ny fitsiriana avy hatrany teny an-toerana ny gendarmerie-pirenena ao an-toerana no tariany commandant farim-piadidina ny colonel Randriamanarina Christophe ka tratra tao anatin'ny sambo UAFL Zanzibar ireo conteneur enina misy andramena ireo. Tonga teny ihany koa ny procureur général lantarika nietsika niaraka tamin'ny gendarmerie-pirenena niaraka tamin'ny mandat de perquisition. Efa nogiazana moa amin'izao fotoan'izao io samby io ary eo ampanaovana fanadiadiana ireo tompon'andraikitra any an-toerana. Ankoatr'izay dia hatratehaka ny gendarmerie-pirenena ny any amin'ny faritra Anosy tarihin'ny lieutenant colonel Rafidson Honoré commandin'ny vondrom-polevon'ny gendarmerie any an-toerana ny androany ihany koa ny bolabola n'andramena miisa 310 taon-dengo
tokony 1 kilometatra ambinany Marnosy ao amin'ny commune Soavary, district ny Taolagnaro ao amin'ny faritra Anosy. Efa mandray andraikitra amin'ny figazana ireo andramena ireo ny gendarmerie pirenena ary manao famotorana mahakasika izany ihany koa ahafantarana ny tenina mpanondrana ity azo sarobidy ity. Dia mbola mikasika ny fitrandrahana ny arena kibon-tany dia naverina nody tany an-tandrazany ireo teratany Sri Lankais miisa 7 izay voaroroy tamin'ny fitrandrahana tsy ara-dalàna tany Didy. Rehefa nandalo fitsarana ny alarobia teo izy ireo dia niaraka tamin'ny entany ireo Sri Lankais miisa 7 no nentina tao amin'ny birao misahana ny lafitany ao amin'ny polisy pirenena androany maraina. Tsy hivinana fa nosamborona noho ny fitrandrahana sy fividianana vato tsy ara-dalàna tao amin'ny faritra Ankenieny Zamena izy ireo. Nitondra fanazavana mikasika izany ny avy ao amin'ny polisy pirenena ao amin'ny alalan'ny commissaire Ranevson Alexandre. Ireo olon'ireo zany nandika lalàna teto Madagasikara satria io faritra io efa voalaza fa faritra voaro tsy azo anaovana fitrandrahana kanefa dia mbola voaroa tao anatin'izany izy izay anisan'ny antony anankiray lehibe androana azy miala eto. Tsy teraka olana eo amin'ny mpitandro filaminana sy ny fitsarana dia izay zavatra na ahafahany fitsarana nefa hoan'ny ny fandraisana fepetra fandroana moa zany dia fa efana feno an'ny ao ministère-ny intérieur izy satria izy no nandray an'ny fanapahan-kevitra fa ny atao polisy pirenena manatanteraka izay fotsiny. Izay ny vaovao teto an-toerana alohan'ny resahantsika ny fanatanjahantena sy ny kolontsaina dia andeha aloha hijery ny vaovao avy any ivelany. Efa herinandro maromaro izay no nandefa fampilazana teo amin'ny televiziona ry zareo ao Korea Avaratra fa milaza anafika ny États-Unis izy ireo atoato. Tamin'izany fotoana izany dia mbola tsy namaly ny Amerikanina ary nieritreritra fa tsy matotra izay fampitahorana izay. Amin'izao fotoana izao kosa dia fantatra fa manomana ny tafika ihany koa ry zareo Amerikanina. Betsaka ireo firenena no nietsika tao aorian'ny fampitahorana nataony Korea Avaratra. No amafisiny États-Unis ohatra ny fiarovana amin'ireo tanàna Amerikanina ao amin'ny ranomasina Pasifika. Ao anatin'izany ny fametrahan'izy ireo ilay fitaovana manafika misily efa niasa tao Israely. Mbola manohy ny fampitahorana ny Korea Avaratra ary nietsika izy ireo tatoato dia everinay fa mety fambara zava-doza ho ataony atoato hoy ny sekretera-panjakana amin'ny fiarovana. Tatoato dia nisy ny fanazara-tena manokana nataon'ny miaramila Amerikanina niaraka tamin'ny Koreana Tatsimo, nifantoka tamin'ny fiarovana amin'ny fanafiana simika sy biolojika izy ireo. Marihana fa efa misy vata miaramila Amerikanina 3 alina any Korea Atsimo efa taona maro zao, iampy 700 eo zany amin'ity herinandro ity. Iray volana lasa izay no voalaza fa nanetsiketsika ny miaramila rehetra tao aminy ny filoha Kim Jong-un. Nolazainy fa anafika ny États-Unis sy ny Korea Atsimo izy ireo ary tokony ivonina avokoa ny miaramila koreanina. Raha ny vaovao manaraka kosa dia tondratsika ny Argentina tatsy amin'ny nosy Maurice no nisy ny tondradrano tamin'ny alatsinainy lasa teo ary dia tratran'izay tondradrano izay ihany koa ry zareo Argentina maromaro ny maty ao rahantsika ao anatin'ny fanadihadiana. 80 no maty ao Argentina hatreto vokatry ny fiakaran'ny rano. La Plata no tena vomafy amin'izany, tanàna lehibe iray 80 kilometatra miala ny Buenos Aires. Ny aliny talata ifo alarobia tany Argentina no nisy orana ny kija tsy akijanona ary nahatonga tondradrano. Tampoka tamin'ny poniny izany ka betsaka ny traboina, indrindra ireo monina amin'ny toerana iva. Tapaka ny rano sy ny jiro tamin'ity tanàna ity ary tao anatin'ny savorovoro dia nisy nanararoatra nandroba ireo magazay lehibe ao an-toerana. Nalain'izy ireo daholo ny tato hoy ity ponina ity ka tsy hay hoe raha oviana indray vao iverina isokatra io magazay io vao maika izahay tsy manana hoanina. Maro ny manometsiny ireo izay nanome alalana ny fanamboarana tanan-dehibe tsy ampiheverana teto. Ireo tranobe sy lalana natsangana dia voalaza fa naorina teo ambony tany mora tondraky ny rano ka izay no vao maika nanampitrotraka ny loza. Hijanona ny ivelany ihany sika iresaka fiaramanidina indray kosa eo amin'ny vaovao hafakely. Eo amin'ireo firenena rehetra maneran-tany ny sarandalana eo amin'ny fiaramanidina dia arakaraky ny taona izany hoe ireo ankizy kely dia mandoa sarandalana hafa, ny lehibe dia hafa ary ny faran'izay lehibe dia hafa ihany koa ry zareo amin'ny Air Samoa dia nametraka sarandalana hafa kely satria dia arakaraky ny lanja ny mpandeha no sarandalana ao alohany.
mety ho lafo be tokoa ny mandeha fiaramanidina Air Samoa amin'izao fotoana raha toa ka lehibe vatana ianao. Hafakely ny fomba fametrahana ny vidin'ny toerana eto satria dia mandeha araky ny lanjan'ilay mpandeha ny sarandalana alohany. Tsy raran'izao satria ireo mahia izany dia ho mora ny vola alohany hoy ity mpandeha iray ity. Fa ny tena antony lehibe dia ny hoe ny lasantsy lany mihitsy no ho alohan'ny mpandeha. Raha miakatra mantsy ny lanjan'ireo ao anatin'ny fiaramanidina dia miakatra toy izay ihany koa ny lasantsy laniny. Rehefa azon'ny olona izay fandeha ny fandanian'ny fiaramanidina izay dia ho azon'izy ireo ny mahatonga izao fametrahana sarandarana vaovao izao hoy ny tale jeneraly ny Air Samoa. 4,000 ariary eo isaky ny 1 kilao no elanelana eo amin'ny sarandalana napetraka. Mbola tsy nisidina rehetra aloha no mampiatra izao sarandalana vaovao izao. Omentsika ny tahiry kosa ny fitenenana izay andray sarandalana mora ihany koa amin'ny Samoa Air iresaka ny kolotsaina Louise. Mikarakara alina miavaka ny One Vision raha mipitso amin'ny alalan'ny fampiainana mivantana ny fandarana souvenir izay mandeha ato amintsika ato amin'ny Dream Inn, eo ihany koa moa ny Scopitone ambiance rétro izay no amtinana izay etsika izay ao amin'ny Café de la Gare Soarano no anatanterana izany. Fiaonana voalohany amin'ireo mpakafy ny fandarana souvenir sy ny Scopitone izay samy vokarin'ny One Vision no atao rahampitso ao anatin'ny ambiance rétro. Anomboka amin'ny 7 alina izany ao amin'ny Café de la Gare Soarano. Fotoana ahafana miaina indray ny fahatsiarovana navelan'ireo hira talohan'ny taona 2000 ihany koa no tena tanjon'ireo fandarana roa ireo. Misy projection na clip efa taloha reny atao amina écran géant ao dia misy zavatra foazina ihany koa amin'ny alalan'ny sary ao amin'ny écran géant io dia rehefa avy eo dia irahana miresaka irahanao fampitafa izay souvenir reketina izany. Misy kilalao ihany koa atao amin'ny fotoana io dia misy di mijaza moa le fiteny azy taloha izay dia iaraka hijaza izany rehefa vita le zavatra rehetrarehetra izay atao io. Maromaro ny fandaram-potoana mandritra ny ambiance rétro, isan'izany ny fandraisana anjaran'ny Gottlieb eo amin'ny fanentanana sy ny fihirana, eo ihany koa ny findramany Melky ny hiran'ny Whitney Houston. Dia isy prestation live izay ho ataon'ny Gottlieb anankiray izay Gottlieb ihany koa moa dia iaraka hanentana aminay sy baba, dia Melky ihany koa ho avy ao hanao prestation ihany koa izy fa ireo hiran'ny Whitney Houston, ireo tuben'ny Whitney Houston no hirany amin'izay fotoana izay. Maimaim-poana ny fidirana amin'ny ambiance rétro izay anasana ny mpakafy tsy hankanavaka n'ireo hira talohan'ny taona 2000 sy ireo te hamoy indray ny fahatsiarovany tamin'izany fotoana izany. Iresaka ny baolina kitra sy ny volley kosa i Andry Lalaina Andriamasy ao anatin'ny fanatanjahantena. Miarabanareo mirahalahy dia miarabantsika natokantrano ihany koa nanomboka androany tetsy amin'ny lapan'ny fanatanjahantena ny fiadiana ho tompon-dakany Afrika isan-tarika andian'ny faharoapolo isan'ny mandray anjara amin'izany ny VBCD sy ny Stefoto misolitena ny Madagasikara raha tsy fanomboana avokoa ireto ekipa solitenantsika ireto raha araka ity fanadihadiana ao arahantsika ity. Samy tojo farisena avokoa androany ireo ekipa roa ny solitenan'ny Madagasikara ao anatin'ity fiadiana izay ho tompon-dakany Afrika isan-tarika ity dia ny VBCD sy ny Stefoto. Nitovy tany amin'ny tie-break avokoa no nindrehandry piso sy ny tariny sirina jima sy ny ekipa nanoloana ireo mpifanandrina taminy. Lesoka lehibe ho an'ireo ekipa roa ireo ny tsy fampiany ny mpilalao sy tsy fampiana lalao resapirina toy izao. Ho an'ny Stefoto izay mianao akanjo fotsy sy mena eto amin'ny sary aloha dia somary natoritory tamin'ny seta voalohany izay lasan'ny armée patriotique rwandaise 10-20 nohitra mafy Rose de Lima sy ny tariny ka nazo ny seta faharoa 10-20 saingy namotsitra indray ny seta fahatelo 1-20 nanomboka teo dia ny adina mafy ny seta farany izay lasantsika tamin'ny isa 7-20 ary efa tany amin'ny isa 10-70 no niondrentsika tamin'ny tie break. Tsy maintsy mandresy ny MBB Jaya avy any Algérie izany ny ekipa ny Etienne rahampitso amin'ny 10 etsy amin'ny lapan'ny fanatanjahantena raha teo tafitana amin'ny dingany ampaifadalana. Ho an'ny volleyball club Diamant kosa izay nanokatra ireo fandarana lao androany teny amin'ny lapan'ny fanatanjahantena dia efa notariandry zareo Ivoriana tamin'ny seta voalohany 20-20 ihany koa voataitraka ny baty ireo seta roa taorian'io
20 no 20 sy 20 no 20 ary efa saika azon'izy ireo hatramin'ny seta faefatra azy saingy somary variana sy taitaitra teo ampamarana ny ekipan'le A izay nitarika hatrany tamin'ny tie-break saingy nanary baolina maro ary lasa ny aistanda ny fandresena tsy maintsy hitady fandresena hatrany izany ry piso ny ekipany amin'ny lalao roa ambiny dia ny fiaonana ny El Ali Egypte rahampitso amin'ny ray roa tolakandro sy ny fandonana ny FAP Cameroun ny sabotsy izao amin'ny 7 ora maraina teo amin'ireo voka-dalao hafa dia samy tamin'ny isa 3 nohatra avokoa no nandreseny GSP Petrolier avy any Algérie, ny Water Sports avy any Éthiopie sy nandavo ny Pipelines avy any Kenya, ny Manga Sport avy any Gabon ary nanlia ny Présence avy any Kenya, ny Kutluano avy any Botswana. Ho an'ny taranja baolina kitra dia farana androany ny fanitsany isam-bondrona tamin'ilay tournoi de l'espoir karakarain'ny Baovola ilay kitany kitra malagasy ny ravinahitra voalohany tany etsy amin'ny kianjan'ny Larbi ary efa fantatra avokoa zany ny tafita ao amin'ny lalao famaranana. Tamin'ny isa mavesatra 8 no nanamotsana ny ekipan'ny ASSM manao akanjo fotsy amin'ny sary ny ekipan'ny Boroborotany fahenina io maraina io teny amin'ny kianjan'ny Larbi tamin'ity andro farany fanitsany isam-bondrona amin'ity tournoi de l'espoir karakarain'ilay mpilalao malagasy kalaza fahiny Augustin Ndremiarnosy na Baovola ity. Fandresena fahatelo azy ireo izany izay mitondra azy ireo ho larana voalohany amin'ny vonina A ka tafita ao amin'ny lalao famaranana. Etsy ankilany dia nahazo fandresena intelo ihany koa ny ekipan'ny Boroborotany faharoa izay nanamotsana ny Boroborotany fahadimy tamin'ny isa 4 io maraina io ihany tetsy amin'ny kianjan'ny Larbi. Tafita ifananana amin'ny ekipan'ny Masinda Misely amin'ny lalao famaranana ny sabotso avy izao zany ny ekipan'ny Boroborotany faharoa. Matsiaro afapo amin'ity hetsika voalohany ho an'ny sokajy latsaka ny tena 20 taona izay karakarain'ity sady Baovola. Za koa tena mino ako fa dommage sisy représentant ligue na fédération mba mijery fa amin'ireo bandy kelin'ireo tena misy manana place maitsy raha ohatra resaka sélection ty zavatra ty za mpanao baolina ako fantako tsara hoe iza ny tena hoe tokony androso iza ny tena may ary anitsy andreo tsy hoe ny andreo ekipa reo isaky misy ekipa ray misy ray na roa tena miavaka mihitsy ary tena may ka zany zao tokony jerena zany fa ny sélection azafady fa ny sélection ho an'ny gasy manontolo ho an'ny ankizy kely manontolo fa tsy ankizy fitifitina io zavatra io. Eo amin'ireo voka-dalao hafa ho an'ny androany lavin'ny ekipan'ny Boroborotany fahatelo tamin'ny isa 3 nohatra ny ekipan'ny ministeran'ny kolontsaina sy vakoka izay nisolotena ny ekipan'ny Boroborotany fahaefatra. Niondrika teo anatrehan'ny UST avy any Toliary tamin'ny isa 2 kosa ny ekipan'ny Boroborotany voalohany. Iezaka hanome ny traikefany ho an'ireo ekipa efa raraka Baovola Rapitso maraina melohany lalao fiaditeur na Rapitso tolakandro ary ho amin'ny sabotsy zao kosa ny lalao famaranana izay fanandrina ny ekipan'ny ASSM amin'ny ekipan'ny Boroborotany faharoa etsy amin'ny kianjan'ny Larbi ihany. Ary farany antaranja baolina kitra dia tsy nanadino ny ray aman-dreny professeur Zafy Albert ny ekipan'ny Sankatsi Ligue sy ny ekipan'ny mpanao politika ka tonga teny amin'ny toeram-ponena nyity filoha teo aloha ity ireo mpikambana tao anatin'ny ekipa mouvance nahitana ireo mpanao politika mba anatitra solom-body akoho azy ho mariky ny fankasitrahany tamin'ny nanotrona ny lalao fair play iny fotoana nanon'ireo tao anatin'ny ekipa ihany koa fa na dia tsy mitovy azy amin'ny firehana dia mitohy hatrany ny firaisan-kinana izy ireo. Manentana sy manantena ny sy ny fifanandrina manaraka ireo mpanao politika ary milaza fa anao izay faraheriny azahoana ny fandresena amin'izay lalao manaraka ho avy eo. Misaotra ny andro lalena teo amin'izay vaovao ny fanatanjahantena izay amin'ny valora mahery 10 minitra izao eto Madagasikara ho jerentsika ny mety ho toetry ny andro sy maripana ny anioalina sy ny rampitso tontolo andro. Ny amin'ny anioalina dia tsy misy loatra aloha ny fiovana 5:20 amin'izao fotoana ary latsaka 4:20 rampitso maraina manodidina ny amin'ny 5 ka hatramin'ny 9 maraina eo amin'ny 9 latsaka 3 minitra kosa ny masoandro no hiposaka rampitso. Ny amin'ny rampitso fa 5 ny volana aprily dia ny masoandro no hiba ny tontolo androntsika 7:20 hatramin'ny 4:20 degré celsius ny maripana ary amin'ny 10 ora mahery 7:20 minitra ny masoandro no ilentika ny amin'ny rampitso. Izany koa no etsika mamarana ny logité ny amin'ny androany afaka fotoana foisika anaraka ny toy ny saison 2 amin'ny Tinol fa orin'izay ilay oronan-tsary izay efa fantadaza Pretty Woman iarahana amin'ny Julia Roberts sy Richard Gere ary orin'izay dia harcèlement izay iarahana indray kosa amin'ny demi-mora. Isika eto amin'ny logité mifanome fotoana indray rampitso amin'ny fitora sasany veloma daholy. Salamatrany manaraka ny logité miaraka amin'ny ronono kaopao. Information toute fraîche dans le JT avec Formula. Formula Sparkling White. Au cœur de l'actualité du JT, en roulant avec Continental Auto. RTL, la nuit au